Hiverina kely anatin'ny tontolon'ny fampianarana isika. Na dia mbola tsy tena tampitra tanteraka ara moa ny taom-pianarana 2012 2013 dia efa misy sahady kosa ireo manomana ny taom-pianarana vaovao. Efa maro amin'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra tokoa mantsy ankehitriny no mangataka filan-kevitra eny anivon'ny sekoly momba ny saram-pianarana ho amin'ity taom-pianarana manaraka ity. Mananika hatramin'ny sekoly tsy miankina ny krizy amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ireo tompon'andraikitra eny anivon'ireny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana ireny. Porofon'izany indrindra ny tsy fahaloavan'ireo ray aman-dreny ny saram-pianarana ara-potoana. Ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny raha ny fanazavan'ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny sekoly tsy miankina dia mangataka fotoana hatrany amin'ny tapaky ny volana vao afaka mandoa ny saram-pianarana raha ohatra ka eo anelanelan'ny 30 ka hatramin'ny fahadimin'ny volana ny fandoavana izany. Amin'izao fotoana izao ihany koa dia efa betsaka ireo ray aman-dreny no manomana sahady ny taom-pianarana vaovao. Efa manomana mihitsy zareo satria efa betsaka zareo manontany ny saram-pianarana, ny inscription sy ny droit d'inscription. Tena tian'ilay ray aman-dreny anontaniana amin'io moa dia ohatrinona indray izy amin'ity taona ity a? Dia ianao izany tsy maintsy manazava eo ny tsy misy ny fiovana, tsy misondrotra ny saram-pianarana sy ny droit d'inscription. Mahatonga an'io lasa aloha vita izao ny écolage juillet dia mandoa ny inscription izy dia avy eo izy mividy fitaovam-pianarana indray. Ilay fitaovam-pianarana mbola lafolafo ihany koa dia aleony mandefa aloha izany. Na dia efa mamarana ny taom-pianarana ary hiditra amin'ny fialan-tsasatra lehibe aza ankehitriny ireo mpianatra dia efa mikarakara sahady ireo vola homanina amin'ny fidirana manaraka kosa ireo ray aman-drenin'ny mpianatra. Amin'ny faha-23 ny volana jolay izao no handeha hiala sasatra ireo mpianatra tsy manala fanadinam-panjakana, raha 2 andro na herinandro mialohan'ny fanadinam-panjakana kosa ireo manala fanadinana. Any ho any amin'ny faha-9 ny volana oktobra kosa ny fidirana manaraka ho an'ny taom-pianarana 2013 2014.